Mofonaina isan'andro, atolotry ny Mpitandrina Rakotonavalona Maholy. Faly miarahaba antsika ry havako malala tratry ity zoma faha-30 ny volana septambra ity. Ny mofonaina voalahatra ho antsika anio dia ny bokin'i Isaia mpaminany toko faha-40. Isaia toko faha-40 andininy voalohany ka hatramin'ny andininy faha-11. Isaia toko faha-40 andininy voalohany ka hatramin'ny andininy faha-11. Amin'ny anaran'i Jesoa. Ampionony, ampionony ny oloko hoy Andriamanitrareo. Mitoria teny soa mahafaly amin'i Jerosalema ka lazao aminy fa vita ny adiny, sady voavela ny helony. Ary efa nandray indroa iny tamin'ny tanan'i Jehovah izy ho valin'ny fahotana rehetra nataony. Injany misy feony miantso hoe, Manamboara lalana an'efitra ho an'i Jehovah, manaova lalambe any an-tany foana ho an'Andriamanitsika. Aoka hasandratra ny lohasaha rehetra, aoka haetry ny tendrombohitra sy ny havoana rehetra, aoka ny be havoana ho tonga lembalemba, ary ny tany saro-dalana ho tonga lemaka. Dia hiseho ny voninahitr'i Jehovah, ary ny nofo rehetra hiara-mahita izany, fa ny vavan'i Jehovah no efa niteny. Injany misy miteny hoe miantsoa, ary hoy izy, Ahoana anefa no antso ataoko? Ahitra ny nofo rehetra, ary ny hatsaran-tarehiny rehetra dia tahaka ny vonin-javatra any an-tsaha. Maina ny ahitra, malazo ny voniny, satria tsofin'ny fofonain'i Jehovah ireny. Eny, ahitra tokoa ny olona, maina ny ahitra, malazo ny voniny, fa ny tenin'Andriamanitsika dia haharitra mandrakizay. Ry Ziona izay mitondra teny soa mahafaly ô, miakara any an-tendrombohitra avo. Ry Jerosalema izay mitondra teny soa mahafaly ô, asandrato mafy ny feonao. Asandrato fa aza matahotra. Lazao amin'ny tanànan'i Joda hoe, Indro Andriamanitrareo! Indro Jehovah Tompo ho avy amin'ny heriny, ka ny sandriny ihany no hanapaka, indro ny valim-pitia atolony dia eny aminy, ary ny valin'asa omeny dia eo anoloany. Hiandry ny ondriny tahaka ny mpiandry ondry izy, ny sandriny no hanangonany zanak'ondry, ka hotrotroiny eo an-tratran'ireny ary horahiny miadana ny ampianany. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao ny fahamarinana. Amen. Miverina avy any amin'ny fahababoana tany Babylona ny zanak'Israely, na ny marimarina kokoa ny Joda, ary dia izany faminaniana izany no nampitondrain'ny Tompo azy. Isaia faharoa, Isaia moa tsy, Isaia ny boky manontolo no atao hoe Isaia fa tsy olona iray akory no naminany ity bokin'i Isaia lava dia lava ity fa nisy Isaia telo. Dia ny Isaia faharoa no ho hitantsika eto ry havako malala. Ka ny maminany ity Isaia manomboka eo amin'ny toko faha-39 sy ny 40 ity. Dia Isaia faharoa izay mampahery izany raha an'Andriamanitra hampahery. Ny andininy voalohany miteny hoe ampionony, ampionony ny oloko hoy Andriamanitrareo. Ampionony ny oloko hoy Andriamanitrareo. Ilay teny hoe ampionony dia midika koa hoe ampaherezo. Ilay matoanteny izay nitanisan'i Isaia azy dia ilay teny hoe ampionony dia voatanisa amina matoanteny fomba fitanisa antsoina hoe piel amin'ny teny hebreo. Ny piel rehefa miteny hoe mampiampiasa an'io mampiasa an'io fomba fitanisa matoanteny io piel io zany de milaza zavatra atao haingana, atao mafy ary arahana asa. Zany hoe raha miteny zany Andriamanitra eto miteny amin'i Isaia mpaminany manao hoe mandehana ianao, ampionony haingana izy, aza mitaredretra ianao, ampionony haingana ireo oloko ireo, mantsy ny zanak'Israely zany. Mantsy ny Joda izany. Ampionony haingana ary aoka arahana asa izany fampiononana izany. Aza mitaredretra ianao. Andriamanitra ry havako malala izay maniraka an'i Isaia mpaminany eto dia tsy hoe ho an'ny Joda ihany izany teny izany fa ho antsika koa. Soratra masina tsinona tsy hoe natao ho an'ny olona tamin'ny fotoan'andro ihany fa natao ho antsika amin'ny vanim-potoana ankehitriny koa. Andriamanitra tsy niteny tamin'ny olona tamin'izany fotoana izany ihany fa miteny amintsika koa ary mbola hiteny amin'ny olona any aorianantsika. Dia Andriamanitra miteny tamin'ny firenen'i Joda manao hoe, Ampionony, ampionony izy. Ary dia ankehitriny koa Andriamanitra miteny amintsika, miteny amin'ny fiangonana, miteny amin'ny mpanompony, miteny mitodika amintsika manao hoe, Ampionony ny oloko. Itsika no ampiononina fa itsika koa dia mpampionona ao anatin'ny toe-javatra maro samihafa izay mety ho lalovana. Fa ampiononina amin'inona tokoa raha moa izany tsika ry havako? Ampiononina amin'inona ireto? Ireto vahoaka Joda izay avy niverina avy any amin'ny fahababoana ireto. Ny voalohany indrindra de zao, ampionona izy fa voavela, fa nanota izy ka voavela ny helony. Ampionona izy fa nanota izy ka voavela ny helony. Nanota ny zanak'Israely. Nanota naditra, niala tamin'Andriamanitra, nanompo sampy, mafy loha, tsy nety nihaino ireo mpaminany, tsy nihaino an'i Ezekiela, tsy nihaino an'i Jeremia, tsy nihaino ireo mpaminany manodidina azy hatrany amin-dry Hosea ary moa izany efa tany alohany, dia tsy nohenoiny ireto vahoaka Joda sy ny zanak'Israely ireto. Ary dia nokapohan'Andriamanitra, nosazian'Andriamanitra, nahitsin'Andriamanitra, naverin'Andriamanitra ho babo, naverin'Andriamanitra ho babo tany Babylona mba hianatra indray ny fanompoan'Andriamanitra, hiverina indray amin'Andriamanitra. Nitefen'Andriamanitra indray tany amin'ny fahababoana, tany amin'ny fangirifiriana mafy. Ary dia hitantsika ny ranomason'ny zanak'Israely tany amin'irony tany tany Babylona, ny ranomason'ny zanak'Israely, ny fahoriana nylalovany tamin'ny andron'ny Nebokadnezara tantaraina, tamin'ny andron'ny ny Persiana sy ny sisa rehetra, dia hitantsika ireny fahoriana nylalovany tantaraina ao amin'ny Soratra Masina ireny. Ary dia ireny nahatonga fahakiviana tao aminy, nahatonga sentiment de culpabilité, zany hoe nahatonga alahelo anaty tao anatiny, nahatonga feon'ny fieritreretana nanenjika azy hoe satria izahay nanota de babo, satria izay nanota de resy, satria izay nanota de zao hitsahan'ny fahavalonay. Zay mahatonga an'ireny salamo ireny miteny manao hoe fa efa nanitsaka fahavalo, nanitsaka namela namela olona nanitsaka ny lohanay ianao. Ireny de vavaka notononin'ny zanak'Israely, marina fa salamo efa tany aloha, saingy vavaka naverimberiny zanak'Israely hoe efa na efa nizaha toetra anay ianao. Ry havako malala, eto ary de Andriamanitra nampahery antsika, mampahery antsika fa nanota isika. De ampiononin'ny Tompo manao hoe, voavela ny helokao. Voavela ny helokao na dia nanota aza ianao, satria efa nitodika tamin'Andriamanitra tao anatin'ny fizahan-toetra. Ary eto Andriamanitra dia maniraka an'i Isaia mpaminany. Dia mampionona antsika koa Andriamanitra hoe voavela ny heloka. Nanota isika, saingy noho ny amin'i Jesoa, nanota isika fa noho ny amin'ny famindram-pon'Andriamanitra dia voavela heloka isika. Izay ilay tenenin'io manao hoe voavela ny helony. Efa nandray indroa eny tamin'ny tamin'ny tanan'i Jehovah izy ny valin'ny fahotana rehetra nataony. Noho ny amin'i Jesoa, hoy Jaona manao hoe. Toy izao nitiavan'Andriamanitra izao tontolo izao, nomeny ny Zanany lahy tokana mba tsy ho very izay rehetra mino Azy. Izay rehetra manota dia manana solovava ao amin'ny Tompo, manana solovava dia Jesoa Kristy ilay marina. Ry havako malala, eto Isaia mpaminany dia manao antso avo anao hoe voavela ny helokao, aza manaiky hampangain'i Satana intsony. Aza manaiky ho melohin'i Satana intsony. Marina eo anatrehan'Andriamanitra ianao. Marina satria navelan'Andriamanitra heloka noho ny amin'i Jesoa. Ampionony ny oloko ny Tompo fa efa nanota izy fa voavela ny helony. Fa ny faharoa dia izao koa, ampionony ny oloko fa mahantra izy ka ho vontosana fitahiana indray. Ampionony ny oloko fa tapitra ny fahantrana. Fa ho vontosana na ho fenoina fitahiana indray izy. Ny andininy manaraka rehetra hitantsika manao hoe, Aoka hasandratra ny lohasaha, ny tany saro-dalana ho tonga lemaka, hiseho ny voninahitr'i Jehovah, ny nofo rehetra hiara-mahita izany, ny vavan'i Jehovah no efa miteny. Izany hoe, mandehana ampionony ny oloko hoy ny Tompo, fa fa tsy hoe voavela ihany ny helony, fa ho resy tosika ny fahantrana, hirotsaka ny fitahian'Andriamanitra, satria efa mibebaka izy, satria hiasa Andriamanitra. Dia Andriamanitra ry havako malala, tsy hoe rehefa mamela heloka antsika Andriamanitra de de mijanona ao amin'ny lafiny ara-panahy ihany zany, fa ny famelan-keloka de manjary fiainana, manjary miantraika eo amin'ny asa, raha nanasitrana ireo marary Jesoa de miteny manao hoe voavela ny helokao de mandehana betao ny fandrianao, voavela ny helokao de zao mandehana mody any amin'ny tokantranonao, zany hoe rehefa iainana le famelan-keloka ataon'Andriamanitra de manjary manako eo amin'ny fihariana, manjary manako eo amin'ny asa fivelomana, de manjary mivoatra ny asa fivelomana, satria ny fahotana de toy ny ozona. Ny fahotana dia toy dia faharatsiana ka tsy nanimba ny olona ihany fa nanimba ny fihariany, nanimba ny asany, nanimba le maha olona feno, nanimba ny toekareny, nanimba ny fifandraisan'ny olona samy olona, nanimba ny tontolo iainana, ary rehefa namela heloka Andriamanitra ka afaka ny fahotana dia zao afaka miarina koa ny fihariana, afaka sitrana koa ny fihavanana, afaka sitrana ihany koa ny fifandraisana. Ry havako malala, eto Andriamanitra dia manao antso avo, miteny amin'i Isaia hoe, mandàna haingana ianao, lazao amin'ireo olona kivy io, lazao amin'io firenena miondrika mahatsiaro ho resy io, lazao amin'io zanako mitomany io, lazao amin'io zanako mitebiteby io, mandàna lazaonao haingana, ampaherezo izy. fa ho avy ny fitahian'Andriamanitra satria mibebaka izy. Fa ny fahatelo ry havako malala, ilay teny fampiononana izay ampitorian'Andriamanitra an'i Isaia mpaminany ary omeny antsika koa dia ny hoe, mandehana ampionony ny oloko, mandehana ampionony ny oloko fa izy misaraka dia tonga tafaombona indray. Ilay fisarahana dia tonga tafa tafatoetra ao anatin'ny fiombonana indray. Mandehana ampionony ny oloko fa ilay fisarahana dia efa manjary fiombonana. Hitantsika ny andininy faha-10, Indro Jehovah Tompo avo amin'ny heriny, ka ny sandriny ihany no hanapaka, indro ny valim-pitia atolony dia eny aminy, ary ny valin'asa omeny dia eo anoloany. Hiandry ny ondriny tahaka ny mpiandry ondry izy, ny sandriny no nanangonany ny zanak'ondry haka hotrotroiny eny an-tratrany ireny, ary horahiny miadana ny ampianahany, izany hoe ho raisin'Andriamanitra tanana ny rehetra, ny zanak'ondry, ny ny renin'ondry, zay le dikany hoe horoahiny ny ampianahany, hotrotroiny daholo, raisiny an-tanana, ataony ho tafakambana ao amina valan'ondry anankiray. Ny fahotana ry havako malala dia miteraka fisaratsarahana. Tsy hoe miteraka fahantrana, miteraka fahavoazana ihany ny fi- eo amin'ny fivelomana na eo amin'ny asa atao na tahaka izay nahazo an'i Kaina ihany ny ny fahotana. Fa ny fahotana koa dia izao, miteraka fahaverezan'ilay ilay ilay fiombonana sy fifankatiavana. Babo ny zanak'Israely. Rehefa babo dia rava ny fihavanana feno an-tokantrano, rava ny fianakaviana. Ilay tany fony izy tany Jerosalema dia nisy ny fiainam-pianakaviana. Ery ny fokon-dRanona mipetraka, ery ny fianakavian-dRanona monina, ery ny fian- ny taranak'i Ranona no mitoetra. Dia samy manana ny tokantrano, samy manana ny ny toerany avy ny fianakaviana tsirairay avy. Fa rehefa tonga kosa ilay fahababoana dia izao niparitaka ny zanak'Israely. Ny Joda niparitaka, lasa noandevozin'olona, very fahafahana, very ny fandrianam-pirenena, ary dia nanjary very ilay ilay rehareha na ilay fifankatiavana, ilay fiombonana, dia niparitaka tanteraka ny Joda. Fa rehefa niverina kosa izy avy any amin'ny fahababoana, dia io ampanantenain'ny Tompo io, mandàna ampionona izy, ampaherezo izy. Fa averina indray ilay fiainam-pianakaviana nikorontana, averina indray ilay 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 firenena niparitaka, averina indray ilay fihavanana rava. Mandehana ampionony ny oloko, ampionony haingana izy, ampaherezo izy fa izao io fisatsaratsarahana io dia izao, rehefa mibebaka izy dia hiditra an-tsehatra Andriamanitra ka handamina, hampihavana, hampifandray indray. Ry havako malala, inona moa no mahamaika an'Andriamanitra? Ny mahamaika an'Andriamanitra dia izao, ny hanasitrana antsika. Andriamanitra tsy ratsy fanahy sanatria izany. Tsy ny fangirifiriantsika no maha, no mahafaly an' Andriamanitra, tsy izany. Tsy ny fisaratsarahana ao anatintsika no sitrapon'Andriamanitra, tsy izany. Tsy ny fahantrana izay hitantsika eo anivon'ny firenena no, no, no mampitony an'Andriamanitra hampisy fifaliana na fiadanana ho azy, sanatria. Fa ny sitrapon'Andriamanitra dia izao, ny hahasambatra antsika, na hampiadana antsika. Fa ny otantsika no efitra mampisaraka antsika amin'Andriamanitra. Ny ota no mahatonga, ny otantsika no mahatonga antsika tsy afaka migoka ny fahasambarana omen'Andriamanitra. Soa ry havako malala fa eto ny tenin'Andriamanitra dia manome toky manao hoe, ampionony ny oloko. Ampionony ny oloko izany hoe manome toky Andriamanitra fa hanasitrana. Satria tsy mba ela fizaha-toetra Andriamanitra. Tsy mba ela karavasy Andriamanitra, fa ny karavasin'Andriamanitra karavasim-pitiavana, tsorakazom-pitiavana hoy ny filazan'ny Soratra Masina azy. Dia tsorakazo izay manitsy antsika hiverina ho Aminy indray. Dia teny fampanantenana izany no omen'ny Tompo anao ry havako amin'ity Isaia ity. Andriamanitra eo akaikinao. Andriamanitra. Te hanasitrana anao. Andriamanitra mampionona, Andriamanitra tsy mahavatra mijery antsika ao anatin'ny fangirifiriana, Andriamanitra tsy mahavatra mijery antsika ao anatin'ny fahavoazana na ny faharatsiana, fa foiny ny Zanany, nomeny ny Zanany, ary nirahiny mba hamela heloka antsika. Jaona Mpanao Batisa izay nirahin'ny Tompo hielo lalana an'i Jesoa dia efa niteny ity teny ity ao amin'ny bokin'i Isaia mpaminany manao hoe, Injany ny feo any an'efitra, miantsoa manao hoe, Amboary ny lalan'i Jehovah. Ary tsy mifanalavitra amin'izany ity antso avin'i Isaia mpaminany ity. Amboarin'Andriamanitra ny lalanao. Rehefa niverina tao amin'Andriamanitra ianao dia nikitoatoana io zava-tsarotra io, io zava-manahirana io, amboarin'Andriamanitra. Fa izao ry havako malala, ny zavatra andrasan'Andriamanitra dia izao, tsy ny hitondranao ny zava-tsarotra eo aminy, izany fantatr'Andriamanitra. Fantatr'Andriamanitra izany. Fantatr'Andriamanitra ny manahirana anao, hitan'Andriamanitra io teneniny io manao hoe aetry ny tendrombohitra avo. Ny sa, hitany ary ny tany saro-dalana ho tonga alimo. Hitan'Andriamanitra ny saro, hitan'Andriamanitra daholo io olana rehetra io. Fa inona no mahamaika an'Andriamanitra? Ny hiverenantsika aminy fotsiny, ny hiverenanao aminy, ny hiankinanao aminy, ny hanekenao fa raha tsy eo Andriamanitra eo amin'ny fiainanao dia very ianao. Raha tsy eo Jesoa dia very isika. Izy no lalana sy fahamarinana ary fiainana. Ny andrasan'Andriamanitra, tsy ny hitanisanao be dia be dia be dia be ny zavatra sarotra eo amin'ny fiainanao, fantany izany. Marina loatra fa misy fotoana ilana ny tanisana an'izany, fa amin'ity bokin'i Isaia mpaminany ity dia hoy ny Tompo aminao hoe, Ampionona izy fa fantatro izany zavatra mampangirifiry azy izany. Fantatry ny Tompo izany zava-tsarotra mampangirifiry anao izany. Fantany. Fa inona ary no andrasany? Ny fiverenantsika Aminy, ny fanekentsika handray ilay fampiononana, handray ilay toky nomeny hoe tia anao Izy. Tia anao Andriamanitra ary aza manamelo-tena intsony fa voavela ny helokao. Aza kivy ao anatin'ny fahasarotana intsony fa eo akaikinao Andriamanitra hiara-miady aminao, hiara hanome tolo-tsaina anao ahafahanao mivoatra ary aza kivy fa tsy irery ianao. ny Tompo hamerina indray ny fiainana mahafinaritra eo aminao fa matokia ny Tompo, apetraho aminy ny zavatra rehetra fa Izy mahalala ny hitondrana anao, fantany ny zavatra havelany ho lalovanao, ny zakanao ihany no avelany lalovany, ka na eo aza ny tsy fahatanterahana, teo ny fahotana izay efa nifonanao dia efa nandraisanao famelan-keloka izany, dia matokia fa hoy ny Tompo aminao hoe, Indro Jehovah Tompo ho avy amin'ny heriny ka ny sandriny ihany no hanapaka. Noho izany dia ny tanan'Andriamanitra anie, ny sandrin'Andriamanitra ao amin'i Jesoa anie hanapaka eo amin'ny fiainanao ary hanamarina ny teniny Andriamanitra fa homba anao. Hivavaka isika. Tompo ô, misaotra Anao izahay noho ny amin'ny fampiononana izay omenao anay. Fa Ianao Andriamanitra dia Andriamanitra mpampionona, Andriamanitra mahafantatra ny hasarotry ny lalanay, Andriamanitra mahafantatra ny fangirifirianay, Andriamanitra mahita ny zava-tsarotra navelanao nolalovanay ho fanitsiana anay, ho fanamboarana anay. Misaotra Tompo ô fa voavela heloka izahay noho ny amin'i Jesoa Zanakao. Misaotra fa manome toky anay ianao fa hitari-dalana anay ka ao anatin'ny zava-tsarotra na fahantrana na fahasahiranana dia miara-mitondra aminay amin'izany ianao ary mitari-dalana anay handresy ny ny fahantrana, ny fahasarotana miseho amin'ny endrika maro samihafa. Manome toky anay koa ianao fa Andriamanitry ny fiombonana sy ny fifankatiavana ka ny fisaratsarahana, Ny fivakivakisana hitanay eo amin'ny fiarahamonina, amin'ny tokantrano, amin'ny sehatra maro samihafa dia averinao noho Jesoa Zanakao. Tompo hamarino aminay izany teny izany fa Andriamanitra fitiavana Ianao. Meteza hivimbina anay ho mpandresy hatrany. Asehoy amin'izay rehetra mijery anay sy mitazana anay fa manana Anao izahay ary ny Andriamanitray dia mpampionona anay, tsy manary anay, tia anay na mizaha toetra anay aza. dia mizaha toetra anay ao anatin'ny fitiavana, mizaha toetra anay ao anatin'ny fandresena ka mampandresy anay amin'izay iray hitondranao anay. Dia mametraka ny fiainanay eo am-pelatananao hatrany izay Tompo, dia herizo ny fanoloran-tenanay, ny tokantranonay, ny firenenay, ny taranakay eo ambany fahasoavanao hatrany. Misaotra Jesoa. Amen.